Zavatra nisy omaly zany an, tsy tena fantako moa le détail-ny tany fa nisy zany an fitarainana tonga tao amin'ny section de recherche, madama ny ex chef de région zany an no tonga tao an nanao tatitra fa ny vadiny an dia nisy naka an-keriny tany an-trano. Dia nisy gendarme anankiroa izy miaraka amin'ireo andian'olona ireo. Rehefa naheno an'izay moa za dia nanadihady satria nisy gendarme anankiray izay nanao compte rendu par sms Fa hanao regroupement na fivoriana HVM. Izay ny sms tonga. Dia izay nahatonga anah hoe sao dia izay gendarme izay no tany. Satria nisy deuxième sms izany. Mbola tsy nisy izay tatitra le vola teneniko tamin'ny voalohany an, fa nisy deuxième sms tonga fa hoe noravain'ny gros bras ny fivorian'ny MMF. Izay indray le message tonga. Nefa tamin'ny voalohany HVM dia MMF. Zay zany nahatonga anah hoe nantsoiko le le olona. Dia nanazava moa izy hoe za nanao recoupement fa tsy niditra anatin'izany fanamboran'olona zany fa nanaraka ny zavatra nataondreo dia zay fotsiny nataoko fa tsy niditra tao anatin'izany. Zay ny zavatra nisy. Gendarme te nanao compte rendu no afaka ilazako an'izay hoe raha ny compte rendu zany dia nanao recoupement renseignement fa tsy nanambotra olona velively. Ka ny fiarahan-teny angamba no interpreter-n'le olona hoe nanao izy tsy fantako. Fa ny fanadihadiana no maha-enjery raha ohatra ka le fitoriana napetrakin'le olona no tohizana.